Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny zoma faha 16 ny volana aogositra 2024 amin'ny ora maraina hatramin'ny asabotsy 17 ny volana aogositra 2024 amin'ny ora maraina. Fampitandremana momba ny alin-drano. Hikorotana ny toetry ny andro any an-dranomasina any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanan'ny Nosy vokatry ny alin-drano avy atsimo andrefana. Mety hahatratra Hatramin'ny telo faingo dimy ka hatramin'ny efatra faingo dimy metatra ny haavon'ny ranomasina any amin'ny morontsiraka atsimo sy atsimo andrefan'ny Nosy iny raha toa ka roa faingo dimy ka hatramin'ny telo faingo dimy kosa any amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana sy atsimo atsinanan'ny Nosy. Tokony hitandrina araka izany ny mpampiasa ny ranomasina ho an'iny morontsiraka ampovoany andrefana sy atsimo andrefana sy atsimo ary atsimo atsinanan'ny Nosy iny ho an'ny manomboka anio alina ka hatramin'ny alahady ho avy izao. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andorana Mahanana ny andro ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Heron-dranomasina avy ny onja roa ka hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Anorana Mahalana ny andro ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora hatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe an-dranomasina avo ny onja iray faingo dimy ka hatramin'ny roa metatra. Manoratra ny taolany ary hisy tandrifin-drahona any avaratr'i Vangaindrano. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora hatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe na Heron-dranomasina avy ny onja iray faingo dimy ka hatramin'ny roa metatra hatratra roa faingo dimy ka hatramin'ny telo metatra kosa any atsimon'ny Vangaindrano. Taolany aratra any amin'ny tanjona Vohimena, baliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahery na hahery be ny ranomasina avy ny onja telo faingo dimy ka hatramin'ny telo efatra faingo dimy metatra. Hisy alin-drano vaventy avy atsimo andrefana. Botsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery na hahery be ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa dia hahatratra telo faingo dimy ka hatramin'ny efatra faingo dimy metatra. Hisy alin-drano vaventy avy atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka hatrany ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora hatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any atsimon'ny Morondava. Ahery ny ranomasina avy ny onja roa faingo dimy ka hatramin'ny telo metatra. Tanjona Vilanandro hatrany amin'ny Analalava, hibaliaka hatrany ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora hatratra 45 kilometatra isan'ora any avaratr'i Morondava. Ho avy avaratra kosa ny tolakandro ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adim-panohy an-dranomasina avy ny onja aotra faingo dimy ka hatramin'ny iray faingo telo metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Andrahona misitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fitsokin-drivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tony na dimpanonja an-dranomasina avy ny onja aotra faingo dimy ka hatramin'ny iray metatra.